Ry havana malala, fifaliana manokana indray no azahoana miaraka aminao eto amin'ity fandaharana manokana ity, dia ny fiombonam-bavaka izany. Koa manasa antsika ara hiaraka hanondrika ny lohantsika hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay ô, akory ny hafalianay satria migoka tombontsoa manokana avy Aminao nomenao tombon'andro ahavelomana, afaka manomboka indray ity herinandro vaovao ity miaraka mankeo an-tongotrao Kristy malala, manatona ny seza fiandriananao Andriamanitro amin'ny alalan'izao vavaka izao. Mankasitraka ny amin'ny zavatra rehetra, misaotra ny amin'ny zavatra rehetra tamin'ny fitantananao anay tamin'ny lasa ary mbola anananay izany tombontsoa manokana izany ka afaka miresaka aminao, afaka manatona anao amin'ny alalan'izao vavaka izao. Te hisaotra anao amin'ny fomba manokana izahay satria tombon'andro lehibe no natolotrao anay. Omenao rivotra hofohana ahazahoana miaina. Omenao tara-pahazavan'ny masoandro ahazahoanay mivelona. Tompo malala ô, ireny rehetrarehetra ireny dia tsy voavidin'ny vola na ny harena eo anatrehanay fa famindram-po avy aminao ary fitiavana atolotra ho an'ny isam-batan'olona. Koa dia raiso Tompo ô ny saotra izay atolotray ho Anao. Amin'ity androany ity dia mivavaka manokana izahay ny ho amin'ny fahafahana ara-pivavahana. Tompo malala ô, Ianao no efa nilaza fa mahatahora an'i Jehovah Andriamanitrao. Koa aoka Tompo malala ny Fanahinao Masina hambomba ity taninay ity, hambomba ity firenena ity, hanazava saina ireo mpitantana sy mpitondra rehetra ka hanjaka eto amin'ity firenena ity ny fahafahana ara-pivavahana. Aoka hanana izany fahalalahana Fahafahana miantoraka mivavaka eo an-tongotrao izany zahay Kristy malala. Aoka higoka amim-pahendrena, hiaina amin'ny fahendrena manokana an'izany fahafahana atolotrao izany. Azahoanay mampitombo ny finoana, azahoanay mifikitra manokana aminao. Koa dia ho firenena ho vanona anie ny firenena eto amin'ity tany malalana ity. Potika tokoa ny firenena tsy mba manana zavatra atahorana eo aminy. Koa dia mampianara anay Jehovah ô, mampianara ny vahoaka malagasy. ny mponina rehetra izay monina eto amin'ity tanindrazana ity mba hatahotra Anao ho Jehovah ka hanao izany fahatahorana Anao izany ho laharam-pahamehana eo amin'ny fiainana. Aoka hanjaka eto amin'ity taninay ity ara ny fahafahana mivavaka araka ny sitraponao. Izany no irina sy angatahana Jesosy malala. Tononina noho ny amin'ny anaran-tsoanao irery ihany. Misaotra Ray o. Amen.